Inona ny dikany enina ambinimpolo ambinizato ao amin'ny Baiboly? Inona no aseho ny mariky ny bibidia? Ahoana no ialako amin'ny famantarany? Iza ny bibidia ao amin'ny apokalipsy fahatelo ambin'ny folo? Tianao ny hahalala ny valin'ireo amin'ny Baiboly? Izaho no kamiotomanina ary indro ny alasaron'ny famainian'ny Baiboly. Ny fiparitahany areto mandringa ny eran-tany. Ireo vaovao mafana mikasika ny koronavirus. Fampivondronana ny politika eran-tany, ny tsy fahaizana mitantana sy mikolokoly, loza mandrava avy amin'ny natiora, mitombo hatrany. Ireo dorotanentany Aostralia, izany dia fampitandremana ny amin'izay mety hitranga eto an-tany. Inona ny dikan'izany rehetra izany? Inona ny hitranga amin'ny ho avy? Andeha araka amin'ilay mpitory teny iraisam-pirenena ka miotomanina amin'ny fahamaliana ireo fanontaniana izay analana sarina ireo faminaniana ao amin'ny Baiboly. Nandritra ireo dilavitra nataony maneran-tany dia nanatry maso mivantana ireo olona miatrika ady mafy teo amin'ny fiainana izy, nefa teo anivon'izany nahitan'ireo fahagagana nentin'ny fanantenana. Andao ary araka amin'ny kamiotomanina amin'izany fanalana sarona amin'ny faminaniana amin'ny Baiboly izany ka anehony amintsika ny fahatanterahan'ireo faminaniana ao amin'ny Baiboly izay miseho aingana noho ny tamin'ny lasa rehetra. Tonga soa amin'ny lohahevitra vaovao eto amin'ny alasaro ny faminaniany Baiboly. Raha androana ianao vao manaraka ny fandaharana dia azonao atao ny mitsidika ny awr.org/bible ary mijery ireo fandaharana teo aloha. Isan'ireo lohahevitra tiako ny omaly, tena mampahery ny mahafantatra fa Andriamanitra fitiavana dia manao zavatra rehetra amonjenantsika. Raha mifidy ny andeha amin'ny lalantsika isika dia tsy ho saziany mandrakizay fa omeny izao fiainana mandalo izao fotsiny dia izay. Ankoatra izany, ny fanokafan'ny boky ny fitsarana ho antsika dia tena mahagaga. Anio isika dia hifantoka amin'ny lohahevitra izay hitarika valiteny na dia avy amin'ireo tsy mininy Baiboly aza. Nataon'ny Hollywood nalaza tokoa nefa tena tsy azo tanteraka ny dikany ilay lohahevitra matotra momba mariky ny bibidia ka mendrika fianarana lalina. Moa ve manana fanontaniana mifandraika amin'ireo lohahevitra ny anarantsika ianao na koa fanontaniana tsy misy ifandraisany amin'ny Baiboly? Ary raha manana fangatam-bavaka ianao dia tsindrio fotsiny ro eo ambany fa tianay ny hamaly ny fanontanianao na hahalala ny fangatam-bavaka ao. Andeha hivavaka isika ary hiditra ao amin'ny lohahevitra ny mariky. Rainay izay any an-danitro, foan'ny maizao aho ary fenoy fanainao masina. Engany ho ny teninao irery no ho teneniko eto androany. Amin'ny mahafantsonahy, tompo omeo fahatakarana mazava ity lohahevitra ity izahay dia ny mariky ny bibidia. Tena zava-dehibe ho anay tompo ny mahafantatra izany. Sokafo anao ny foninay mba hitombony ny fitiavanay anao anio ao anatin'izao fahamarinana matotra izao tompo, ary mba ho hitanay ny fitiavanao. Amin'ny anaran'Itsarobidin'i Jesosy, amen. Tiako ny tantara aminao ny amin'ny Mikael izay mipetraka tany faritry Tanzania. Nanambady tsara tare sy nanana ankonana izy ary namboly legioma mba amidy. Kristianina izy tamin'ny fahatanorany nefa rehefa nandeha ny fotoana dia adiny tsikelikely Andriamanitra. Nitombona tsara ny fiainany, nanambady ary nanomboka namboly legioma amidy. Nirehareny amin'ny zaridainany tsara loatra izy izay nikolokolony hadio mandrakariva. Nisy zavatra nitranga izay nandrava ny fiadanana sy ny fiainatsambatra izy ireo anefa ary nanimba ny vokatry Mikael. Nanomboka nanana olana tamin'ny kisoadia izy izay nanimba ny volony ary nihinana ny legioma. Mba hiarovana ny volo dia nanomboka ny aritory Mikael hiambina izany. Indray ariva raha teo ampandrehetana jiro iomana ho amin'ny alina Mikael dia nalefa ny radio. Vaovao tamin'ilay onjam-peo nefa ny afatra tao dia tena efa nahazatra azy loatra. Efa nitaonany maro nandrenesany momba an'i Jesosy. Efa tena ela tokoa to vetivety dia tapitra ny alina ary rehefa tonga maraina dia mbola nandeha hatrany ilay onjam-peo izay fantany tatio ariana fa radio advantista maneran-tany. Ny alina manaraka dia mbola niaino radio advantista maneran-tany ihany Mikael ary nanasa-piaramonina dimy taminy izy mba hiara-iaino aminy. Tamin'ny alina fahatelo dia nisy afatra momba ny finoana nandeha tao amin'ilay radio. Tena voakasika ny fony ka hoy izy tamin'ny namany: misy Andriamanitra lehibe miaro ny fambolentsika na ho isika miaro torisana alina. Nanapa-kevitry Mikael fa hanandrana an'Andriamanitra indray. Koa tamin'ny ezaka nataony hitsapana raha misy tokoa Andriamanitra dia nijanona tao an-trano Mikael tamin'io alio fa tsy nivoaka hiambona ny famboleny. Novoriany ny fianakaviany hiainony AWR ary nangataka fiarovana tamin'Andriamanitra izy. Ny ampitso maraina niazakazaka nijery ny volony Mikael gaga fa tsy nisy fahasimbana
nentanentany izy no diaingana izarany vaovao mafaly tamin'ny fianakaviany. Izany no voalohany teo amin'ny fiainany nahatsapany fa tena misy andriamanitra ary mikarakara azy. Isan'alina rehefa mody any an-trano Mikael dia miaino ilay radio ary mivavaka hatrany mangataka fiarovana alohan'ny atoriany amin'ny mpilaminana. Nanomboka nametraka fanontaniana mpiaramonina taminy. Hitan'izy ireo fa nandalo teo amin'ny tambolony tokoa ny kisoadia kanefa hihinana ny volo teo amin'ny manodidina fotsiny. Ny hevitra ireo mponina fa fanafodiny nahatonga izany no azavay Mikaela tamin'ny amin'ilay radio sy ny momba an'andriamanitra izay miaro ny volony tamin'ny kisoadia. Nisy maromaro tamin'ireo mpiaramonina taminy nanapa-kevitra nandrana an'andriamanitra ary iaino ny radio advantista maneran-tany fa tsy hivoaka hiambina ny fambolena amin'ny alina. Dia tsy nanimba ny volon'izy ireo koa ny kisoadia. Tsy ela dia nivory Mikaela sy ny fianakaviany ary olona 30 hafa teo amin'ny tanànan'izy ireo nanolotra ny fiainany ho an'i Jesosy tamin'ny batisa. Tamin'ny pitsikina no nizaran'i Mikaela izao teny izao: tena mankasitraka ny AWR izahay satria raha tsy naheno izao onjam-peo izao izahay dia mbola ho tany ivelany ihany tamin'ny alina, miambina ny fambolenay amin'ny kisoadia ary tsy ho nahareny amin'i Jesosy. Telo taona tatỳ aoriana, mbola namokatra tsara ny tambolon'i Mikael ary tsy niverina intsony ny kisoadia. Tiany ny mitantarany amin'i Jesosy amin'ny olona rehetra, nanjary misionera izy ankehitriny. Nitombo ny fitiavany an'i Jesosy ary manana fanampo vokatry ny fanandraman'ny finoana sy ny fahatokiana izy. Izany rehetra izany dia vokatry ny fandefasam-peon'ny radio sy ilay andriamanitra lehibe izay mamaly vavaka. Io tantara io dia fanehoana tsara tokoa ny amina lehilahy iray nametraka ny fahatokiany tanteraka tamin'ny fikarakaran'andriamanitra. Ilayntsika ny mizatra mametraka ny fitokisantsika amin'andriamanitra amin'ny zava-madinika eo amin'ny fiainana ka rehefa tonga ny zavatra goavana dia efa manana herim-po sy finoana hijoro an'andriamanitra isika ninoninona mety ho vokany eto an-tany. Eo amin'ny raharahakampobeny sy amin'ny atsipiry madinika indrindra dia nidrafitr'andriamanitra ny tsara indrindra. Misy heviny ny lalany, izotra ho any amin'ny fahamarinana any amparany izany. Koa rehefa mijery ny fomba hifaranan'ity izao tontolo izao ity isika dia afaka matoky ny fomba hanaovan'andriamanitra ny toejavatra isika satria mifototra ny fitiavana ny fanaovany zavatra. Faniriko marina anio ny ametraka mazava ny tenin'andriamanitra eo anatrehanao. Mino fa miaraka amiko eto ianareo satria mikatsaka ny fahamarinana. Tsy maintsy mamantatra ny marina sy ny diso ho an'ny tenanao manokana ianao. Raha mahita zavatra mifanohitra amin'ny tenin'andriamanitra ianao dia tokony ho lavinao izany, fa raha maniry ny katsaka ny fahamarinana kosa ianao tahaka ny arenana fenina dia ekeo izany fahamarinana izany izay aseho anao amin'ny lalan'ny fanahymasina. Ry namako, zava-dehibe ho asa ianao ny mahafantatra izay tokony ekena sy ho lavina. Misy lanjany izany satria rehefa mampitandrina amin'ny Baiboly fa hitranga ny zavatra anankiray dia afaka mino isika fa hitranga tokoa izany arak'izay voalaza amin'ny fotoana voatendry. Fa mela belarana sivy izay no erahantsika hatramin'izao ary efa hitantsika ny fomba hitazonan'andriamanitra ny teniny rehetra. Ampitandremany amin'ny alalan'ny faminaniana isika fa tsy hampiroroany amin'ny tahotra ary omeny antsika ho fitaovana ny fahalalany izay miteraka herim-po. Tsy omenanao vinanao vina ny fahamarinan'andriamanitra anahirana ny olona n'iza n'iza. Alefa izany mba hampazava mandrakariva. Ny tanjoko dia ahatonga anao mahatoky fa tsy ho feny tahotra. Tsy mankahala olona naovinanao vina ny tena kristianina fa tokony hankahala ny rafitra diso izay manandevolina izy ireo. Ny tanjon'ny devoly dia ny anohitra amin'ny fahamarinana ary amin'ny zavatra tsara nomen'andriamanitra asoany olona dia ovain'ny satana izany hanapotika anao. Izany no antony hanomezana safidy antsika. Apokalipsy 1:3. Sambatra izay mamaky sy miaino ny tenin'ity faminaniana ity ka mitandrina izay voasoratra atao anatiny fa hatomotra ny andro. Ametraka ny fahatokinao amin'ny fomban-drazana mamim-bahoaka ve ianao sa hanomeny teny farano an'andriamanitra amin'ity lohahevitra lehibe sy mahatalanjona anio ity? Tsarovony ny fotokevitry ny famelabelarantsika. Raha ao amin'ny Baiboly dia inoko, raha manohitra amin'ny Baiboly dia tsy ho ahy izany. Ny teny tena mampatahotra indrindra sady mahavariana ny bokyn'ny Apokalipsy dia izy ampiasaina ilazana ny mariky ny bibidia. Andeha ho vakiana ny andritan'andriamanitra ny sazo andreo izay mandray io mariky io. Apokalipsy 7:5-7:10. Ary nisy iray koa dia anjely fahatelo
nanaraka ireny ka nanao tamin'ny feo mahery hoe raha misy mikohoka eo anoloan'ny bibidisy ny sariny ka mandray marika eo amin'ny andriny na amin'ny tanany dia izy koa no hisotry ny divay ny fahatezeran'andriamanitra izay nahidina tao anatin'ny kapoky ny fahatezerany tsy miaroaro zavatra sady ampitsaliana amin'ny afo solo fara eo anatrehan'ny anjely masina sy eo anatrehan'ny zanak'ondry izy ary ny setroky ny fijaliany dia miakatra mandrakizay mandrakizay ary tsy manam-pitsaharana na andro na alina izay mekohaka eo anolohan'ny bibidisiny sariny na izay mandray mariky ny anarany ho fantatsika tsy ho ela ny toetoetry ny mariky ny bibidi fa alohan'izany dia zava-dehibe ny mahafantatra fa na iza na iza mandray mariky ny bibidi dia ho very mandrakizay milaza ny faminaniana fa ny ankamaroan'ny olona eto an-tany dia hifidy ny mariky ny bibidi ampianarin'ny tompo ao amin'ny apokalipsy fa ny olona eto an-tany dia hizaraingana ho vondrina roa ny vondrina iray dia anaraka an'andriamanitry ny lanitra ary andray ny tomboka sen'andriamanitra izy ireo ny vondrina faharoa kosa dia anaraka ny satana izay asehon'ilay bibidi ary andray ny famantarany izy ireo zava-doza fa raha tsy fantatry ny olona mazava tsara ny mariky ny bibidi dia tsy hisalasalana fa andray izany izy mila mahazo antoka tsara sika fa afaka mahafantatra ny mariky ny bibidi ao amin'ny ten'andriamanitra dadidinao izay efa nianarantsika fa ny didy fa efatra nomen'andriamanitra ny tombo-kaseny nianarantsika fa manana lafiny telo ny tombo-kase ny anaran'andriamanitra ny asany na ny andraikiny amin'ny mahampamorina azy ary ny faritra hiadidiny dia ny lanitra sy ny tany nanome famantarana marika tombo-kase ny heriny mamorona sy manavitra ho an'ny olo ny andriamanitra izao nolazainy didy momba ny andro fahafito ao amin'ny eksôdosy 20 valoka hatramin'iraiky ambifolo matserova ny andro sabata na masina azy natao hitandrina ny sabata mandritry ny taranaka rehetra isika amin'ny mahafanekena mandrakizay sady tsy misy fetra azy io famantarana mandrakizay eo amin'andriamanitra sy ny olona navotany hoy ny ezekiela 20:15 ary nomeko azy koa ny sabatako ho famantarana ho amiko sy ho aminy mba ho fantany fa iza jehovah ny manamasina azy mba ahazona mamantatra ny marika dia tsy maintsy fantarintsika aloha ilay bibidi inona ny dika amin'ny biby ao amin'ny faminaniana hoy ny daniela 7:20 ilay fahefatra amin'ny biby dia fanjakana fahefatra ety ambonin'ny tany ny biby ao amin'ny faminaniana dia maneho fanjakana sy fitondram-panjakana na fandaminana mitondra eto an-tany tsy milaza tsy fanajanatsy akory teny io tsy midika ho toetra ny biby izany ny filazalazana ny biby tsirairay dia fanehoana ny fitondram-panjakana asehon' izany araka ny apokalipsy 3:10 io bibidi io izay manana marika dia nivoaka avy tamin'ny ranomasina inona ny dikany rano ao amin'ny faminaniana apokalipsy 3:10 ary nitsangana teo ambonin'ny fasiky ny ranomasina izy ary hitako fa indro nisy bibidi niakatra avy tamin'ny ranomasina nanatandroka 7 ary tamin'ny tandrony dia nisy diatema 7 ary tamin'ny lohany dia nisy anarana fitenenan-dratsy apokalipsy 7:15 ary hoy izy tamiko ny rano efa hitanao izay ipetrahan'ilay vehivavy janga dia olona sy vahoaka betsaka sy firenena maro ary samihafa fiteny manazava ny tena ny any ny soratra masina hitantsika fa ny rano dia olona vahoaka betsaka firenena maro ary samihafa fiteny ny rano ao amin'ny faminaniana dia maneho faritra feny vahoaka olona tsy tambo isaina mario fa io bibidi ao amin'ny apokalipsy 3:10 io izay manana marika tsy tokony ho raisiko dia voalaza fa manana toetra valo ka ho jerentsika ireo toetra valo ireo avy ao amin'ny boky amin'ny apokalipsy rafitra ray ihany no manana azy valo ireo ary ray ihany izany teo amin'ny tantara manontolo janona kely ahy eto alohany ihany o izantsika zava-dehibe amiko manokany ny nilaza aminao fa iresaka aloha hevitra mafonja saropady sikany io hamaky tahirikahevitra ara-tantara samihafa izay tsy nysoratana mba hiampangana olona fa hanehoana kosa ny fahatanterahan'ny faminaniana andriamanitra dia manana ny zanany any amin'ny kolontsaina rehetra ny foko ary ny rafim-pivavahana rehefa mandre feon' jehovah izy ireo ny fahamarinany dia tsy misalasala manaraka azy na dia andaozany ny fomban-drazany azy izany ny tahirikhevitra vakiny eto dia manondro rafitra iray monja manana fotomponoana maro izay ho hitantsika fa mifanohitra amin'ny soratra masina
toetra voalohany omena ilay bibidia dia ny heriny ny fiandriana ny ary ny fahefany. Apokalipsy 13:0 roa, ary ny bibidia izay efa hitako dia tahaka ny leoparda, ary ny tongony tahaka ny anombera, ary ny vavany tahaka ny vavany liona, ary ilay dragona nanome azy ny heriny sy ny seza fiandrianany ary fahefana lehibe. Asehon'ny soratra masina amin'ny dragona i Satana, ary ny rambony dia manala ny apahatelo mikitana amin'ny lanitra ka manjera ireny ho amin'ny tany, ary ny dragona nijanona teo anatrehan'ilay vehivavy efa hiteraka mba handrapaka ny zanan'i Jesosy raha voateraka. Amin'ny voalohany dia maneho an'i Satana ny dragona, nefa maneho an'i Roma jentilisa ihany koa, dia firenena izay nisany Satana tanteraka. Fantatsika izany ao amin'ny Matio 2:50 rehefa nampiasa ny Heroda mpanjaka izay mpitondra romanina Satana hamona an'i Jesosy tamin'ny fandringanana ny zaza rehetra tao Betlehema. Mazava ny tantara fa ny Roma papaly, izany hoe ny fiangonana katolika romanina na ny papa, dia nandray ny fahefany, ny heriny ary ny renivohiny tamin'ny Roma jentilisa dia ilay fitondram-panjakana politika taloha. Izao no nosoratany mpahitantara Karl Eckhart ao amin'ny boky The Papacy and World Affairs. Rehefa rava ny fanjakambe romanina ary rehefa lasa ny barbarianina ny maro tamin'ny fanjakany, dia tsy nanjary fanjakana nahaleo tena fotsiny tamin'ny raharaham-pivavahana ny fiangonana katolika romanina fa ny fehiny raharaha tsy masina ihany koa. Hoy Adolf Harnack ao amin'ny What is Christianity, nametraka ny tenany teo amin'ny toeran'ny fanjakambe romanina teto an-tany ny fiangonana romanina izay mbola mitohy hatramin'izao. Ny papa no mpanimby an'i Kaisara. Andeha ho jerentsika ny toetra faharoa, anjary fahefana manerany tany ilay bibidia. Apokalipsy 13:7, ary hitako ny lohany anankiray izay tao voka efa ho faty, nefa sitrana ihany ilay feriny saika nahafaty azy, ary gaka ny tany rehetra nanarak'ilay bibidia, ary navela hiady tamin'ny olona masina izy ka haharesy azy, ary omena fahefana tamin'ny fokom-pirenena sy ny olona sy ny samihafa fiteny ary ny firenena rehetra izy. Tsy misy afaka handa fa nandritry ny taonjato antenatenany tokoa dia nanam-pahefana naneran'ny tany ny papa. Eto koa izany dia ny papa no mifanaraka tsara amin'io toetra io. Ny papa Gregoire 7 dia nanambara ny fahataterahan'ny fiangonana romanina ary nilaza fa ny fiangonana dia tsy diso ary tsy ho diso na oviana na oviana araka ny soratra masina. Ny papa mpiavinavina manaraka dia nanambara ny fahefany manaisotra amperora ary nanambara fa ny didy mpitsarana avoakany dia tsy azo ovana iza n'iza fa fahefany kosa ny manova ny fanapaha-kevitry ny olo-kafa rehetra. Toetra fahatelo, hiasa 2:40 ilay bibidia. Apokalipsy 13:5, dia inomena lela miteny zavatra miopapana sy fitenenan-dratsy izy ary nomena fahefana mba hiasa 2:40. Miverimberina ny fanondrona ny vanim-potoana ny fanjakana papaly dia ny 70,000 ao amin'ny faminaniana, izay tsinona fa ny 2:40 ihany raha ataony kajy na koa 3 taona sy tapany hoy isika. Samy mitovy amin'ny 70,000 ara-baky teny ireo. Hitanao, ao amin'ny faminaniana ny andro iray mira taona iray, ka ny herinandro misy andro 7 dia mira 7 taona. Hitantsika izany ao amin'ny Ezekiela 4:6. Hoy Andriamanitra, ny indray andro no nataoko solo ny heritaona ho anao, nomeri 70:30 araka ny isan'ny andro 70 izay nysafonareo ny tany, ka ny andro iray ho soloana taona iray no hitondranareo ny elokareo 70 taona. Mampiseho ny tantara fa nanenjika ny olo-masina nandritra ny 70,000 taona ny fanjakana papaly. Ny fiandrianan'ny papa ara-dalàna sy ny ekena dia tamin'ny 850 taorian'i Kristy, rehefa nanandra tena ny amperora Justinian avy teo amin'ny toeran'ny evêkan'i Roma olohan'ny fiangonana rehetra. Fantatra aminy hoe taratasin'ny Justinian izany. Ny taona 850 taorian'i Kristy dia nanjary taona fiovam-penitra goavana teo amin'ny tantaran'ny fanjakambe romanina, dia rehefa nilaza ny tenanyio teolojianina i Justinian nanomboka tamin'io fotoana io fa tsy miara-mila intsony.
ny hoarany fefin'ny andraikiny, izany hoe avy tamin'ny fanjakambe romanina jentilisa na kamin'ny fanjakambe romanina masina. Raha ampiana 50 sy 100 taona io daty io dia tonga amin'ny taona 1977 isika, taona izay nanonganan'ny jeneraly frantsay Berthier ny papa teo ambany fanapahan'ny Napoleon, izay nitondra azy ho babo ary maty izy nandritry ny sesitany tany Frantsa 800 taty aoriana. Izany toejavatra izany no namarana ny fahefana papaly tamin'ny fampiarana ny lalàna papaly, araka ny voalazany faminaniana. Toetra fahefatra: meloka noho ny fitenenany ratsy ilay bibidia, Apokalipsy 3:5-6, dia nomena lela miteny zavatra miopapana sy fitenenany ratsy izy, ary nomena fahefana mba hiasa 250 ary nanokatra ny vavany hiteny ratsy an'Andriamanitra izy, dia nihiteny ratsy ny anarany sy ny taberina keliny, dia ireo nitoetra ny an-danitra. Ny Baiboly dia mamaritra ny blasfemia ho filazana ny tena ho Andriamanitra, araka ny hita ao amin'ny Jaona 10:30. Ny Jiosy namaly azy hoe: tsy asa tsara ny hitorahana ivato anao fa fitenenany ratsy, satria olona ihany ianao nefa manao ny tenanao ho Andriamanitra. Ny blasfemia koa dia fakana fahefana amela heloka, araka ny hita ao amin'ny Lioka 5:20. Fa ny mpanoradalàna sy ny fariseo niaran'ny saina hoe: iza moa tia miteny ratsy ity? Iza mahavela heloka afa-tsy Andriamanitra ihany? Noho izany, voasokajy ho blasfemia izao fanambarana manaraka izao. Nalaina tao amin'ny Ferrari's Ecclesiastical Dictionary, lehibe tokoa ny famonian'ny papa, ary ankalazaina tsy tahaka ny olontsotra izy fa tahaka an'Andriamanitra, mpanjaka masina, amperora ambony indrindra, mpanjaka amin'ny mpanjaka, ka na dia ny anjely aza ny miala amin'ny finoana dia azo ny papa tsaraina sy ahongana izy ireny. Izao ny teny nalaina tamin'ny lahateny Christopher Marcellus tamin'ny Concile Laterana ny 5: enao dia Andriamanitra eto an-tany. Izao koa ny teny nalaina tao amin'ny Catholique National: tsy misolo tenan'i Jesosy Kristy fotsiny ny papa, fa izy mihitsy ny Jesosy Kristy voafinao amin'ny voalin'ny nofo. Tesalônianina 2:3-4: aza mety ho fitahan'ny olona akory ianareo, fa tsy ho avy amin'izany raha tsy efa tonga aloha ny fihemorana, ka iseho ilay lehilahy nota dia ilay zanaky ny fahaverezana, ilay manohitra ka manandra tena ho ambony noho izay rehetra atao hoe Andriamanitra na izay ivavahana, ka dia mipetraka eo amin'ny tempolin'Andriamanitra izy ka manao ny tena no Andriamanitra. Izao nolazain'ny katesizy ny fiangonana katolika romanina New York tamin'ny 1927. Fanontaniana: tena mamela heloka ve mipirehitra sa milaza fotsiny fanofoanana ny sazy? Valiny: ny mpirehitra dia tena mamela heloka tokoa amin'ny alalan'ny fahefana nomeny Jesosy Kristy azy. Hoy Saint Alphonsus Liguori avy tao amin'ny The Dignities and Duties of the Priest: manana ny fahefana sy ny fanalahidy ny mpirehitra, na ny fahefana hanafaka mpanota vao amin'ny elo ahatonga azy ho mendrika amin'ny paradisa, ka Andriamanitra dia voatery hanaraka ny fitsaran'ny mpirehitra, ary amin'ny fomba hafa ny mpirehitra dia antsoina hoe mpamorona ny mpamorona azy. Aoka ny mpirehitra, hoy Saint Laurent Justinien, anatona ny alitara amin'ny maha Kristy azy. Toetra fahadimy: naratra saika maty ilay bibidia nefa sitrana ihany. Rehefa izany dia anaraka azy izao tontolo izao. Apokalipsy 3:13: ary hitako ny lohany anankiray izay tao voka efa ho faty nefa sitrana ihany ilay feriny saiky nahafaty azy, ary gaga ny tany rehetra nanaraka ilay bibidia. Gaga ny tany rehetra fa tsy hoe ny salasala, tsy hoe nandeha tongotra arabatana nanaraka ny bibidia teny izy ireo. Toetry ny saina no ambara eto: gaga tamin'ilay bibidia izy ireo, izany hoe nitovy saina tamin'ilay bibidia. Ny fidy ny iombona amin'ny fahefana izy ireo, tratra ny rivotry ny fahafatesana amin'ny fahefana papaly rehefa nalain'ny Berthier sambobelona tamin'ny 1977 ny papa, ary maty tany an-tsesitany. Nihevitra ny antsasak' Eropa fa ny farana tamin'io toejavatra io ny fanjakana papaly, nefa efa fantatr'Andriamanitra fa ho sitrana izy, ary nihery miasa mangina avy amin'ny fanjakana papaly dia hitombo mandra-patonga n'izao tontolo izao hanaraka ny fitarihany.
ny papy françois dia naneo ny faniriany mafy ny iraisan'ny ortodoksa ny atsinanana ny anglikanna ary maro amin'ireo fivavahana protestanta lehibe natombony tamina sary video tsara ho tadidiana tamin'ny resaka ny fanaovany tamin'ny kennet copelang sy ny fiangonana izany fandriny izany ny katolika sy ny karismatika fanavaozana no fanantenan'ny fiangonana hoy ny fanambaran'ny pretra anglikanna tony palmer ny vadiko izy dia mety ho katolika karismatika ara-pilazantsara pantekotista ary ekena tanteraka amin'ny fiangonana katolika izany nytehaka ny vahoaka mifonaingana ny hantsana mampisaraka ny fiangonana katolika sy protestanta na izany aza tsy miovy roma fa ny fiangonana protestanta maro no nanova ny fotomponoany hanahaka any roma ary tsy manohitra ny fanaondrazana no foronin'ny olona tsony izy ireny mitombo tsy akijanona ny heri miasa mangina sy ny fahefan'ny fanjakana papaly taorian'ny taonjato farany teo ny isan'ny katolika maneran-tany dia nitombo mihoatra ny avy telo eny ho tonga ray faingo telo lavitrisa araka ny fanisan'ny pontifical yearbook tamin'ny 5:20 ankehitriny izao tontolo izao dia mahita ny papa ho fanantenana tokana ho an'ny firaisana fitiavana fiadanana ary fahamendrehana mifanaraka tsara amin'izay fanambaran'andriamanitra miloha toetra fahenina anana isa mahagaga 5:17 ilay bibidia apokalipsy 3:18 indro ny fahendrena aoka izay manatsaina hanisanisany bibidia fa fanisan'olona izany ary 5:17 no izany ambaran'ny baiboly mazava tsara ary fa isan'ny olombelona ny 5:17 diso ny fanazavana moderna ny 5:17 izay ampiaran'ny olona karazana teknôlôjia tsy ilayntsika mandany andro hoe iza amin'ireny noho izy satria mazava ny ambaran'ny baiboly fa olona izy io mazava ho azy fa tsy nanenjika ny olo-masina ny teknôlôjia ny kôdy bar shipsa sy ny zavatra hafa nandritry ny 5:17 taona tsy nanao blasfemi ny laza ny tenano andriamanitra ireny zavatra ireny ary tsy niambo amela eloka ny chips fa ny fahefan'ilay bibidia kosa izy ireny dia ny antikristy na izany aza alohan'ny antsontsika ny fahefana iray ho antikristy dia tsy maintsy azontsika antoka aloha fa mahafeny ny fanorotsoritana omen'ny baiboly izany fahefana izany milaza mazava ny teny fa hanolona izany isa izany nefa koa n'ilay bibidia manondro ny fahefana papaly ny 5:17 fanjakana aseho amin'ny bibidia araka ny hita ao amin'ny anaran'ny papa ary ny isany dia isan'olona ilay mpanapaka faratampony io fanjakana io izay mifanaraka tsara amin'ilay lehilahy nota efa novakintsika tao amin'ny tesalônianna 2:3 iray amin'ireo anaran'ny papany hoe vicarius filiidei na solotenany zanak'andriamanitra izay azo amarinina ao amin'ny andraikitry ny papa sy ao amin'ny boky katolika hafa avy tao amin'ny pejy voarakitra ara-dalàna tamin'ny 3:17 no nilazany docter johannes quasten avy ao amin'ny oniversité katolika ny etazonia izao ny anarana hoe vicarius filiidei sy ny hoe vicarius kristy dia anarana fantabahoaka iantsona ny papa izao ny teny nalaina tao amin'ny our sunday visitor book jesoita ny anaran'ny papa ao roma dia vicarius filiidei voasoratra eo amin'ny satrony izany raha raisinao tsirairai ny litera ka hatambatra ao dia hanome 5:17 hoy koa ny doktera protestante henri gratan guinness ao amin'ny boky babylon and the beast nisy manamboninahitra anglisy nandeha tany roma tamin'ny 5:17 nijery akaiky ny firavaky ny papa dia nahita fa voasoratra eo amin'ny satro boninahitra 3 ny papa izao vicarius filii dei fiangonana protestanta maro ankehitriny ny te hanomeny anarana 5:17 ho an'ny olombelona rehetra fa tsy ho an'ny fanjakana papaly miara-manaiky an'io anarana io ny katolika sy ny protestanta efa na dia ny jesoita fikambanana relijiosy vita fianianana iaron'ny papa amin'ny fomba rehetra aza dia samy manamafy eo anarana io amin'ny boky avoakany izy ireo raiso ny tombany isa romanina dia atambaro izy ireo araka ny aseho eo amin'ny ecran ny v dia miisa 5 ny i miisa 1 c miisa 100 dia mitoy hatrany rehefa tambatra izy rehetra dia manome 5:17
Izao ny teny nalaina tao amin'ny New Advent Catholic Encyclopedia. Nanomboka tamin'ny taonjato fahefatra ambin'ny folo dia nahitana sosona telo ny satroko ny papa. Araka ny Vatican, ireo sosona telo ireo dia maneho fahefana telo ny papa, rain'ny mpanjaka, governoran'izao tontolo izao ary solotenan'i Kristy. Toetra fahafito, ery ara-pivavahana ny bibidia ka tafiditra ao amin'ny raharaham-piakofana izy. Apokalipsy 3:15. Dia nomena lela miteny zavatra miho papana sy fitenenany ratsy izy ary nomena fahefana mba hiasa 2:20 volana. Ary ankohaka eo anoloany ny olona rehetra monina ambonin'ny tany dia izay tsy manana ny anarany voasoratra eo amin'ny bokyny fiainany zanak'ondry izay voavono hatramin'ny nanorenana izao tontolo izao. Hafa noho ireo fanjakana jentilisa teo aloha amin'ny fanjakana papaly satria manana fahefana ara-pôlitika sy ara-pivavahana izy. Tsy fitondram-panjakan'izao fiainan'izao ihany izany fa misahana ny zava-panahy koa. Miveriny inefatra ny teny hoe miankohaka ao amin'ny apokalipsy 3:10 irery izay toko mampitandrina ny amin'ny fiankofana sandoka. Hoy ny papa Pi fahasivy tamin'ny 8 Desambra 1978. Ny fivavahana katolika irery ihany no tokony ho raisina ho fivavahany vahoaka ary esorina avokoa izay fomba fiankofana hafa rehetra. Toetra fahavalo, hiady sy anenjika ny olo-masina ilay bibidia. Apokalipsy 3:7. Ary navela hiady tamin'ny olona masina izy ka haharesy azy. Ary nomena fahefana tamin'ny fokom-pirenena sy ny olona sy ny samihafa fiteny ary ny firenena rehetra izy. Nampangaina tsy ara-drariny ho nanao heloka matsirafina ny kristianina protestanta ary nolazaina fa fototry ny loza manatambony tranga. Noeloina tamin'ny ara-tsipanahy ho mpikiomy tamin'ny ampira izy ireo sady fahavalon'ny fivavahana. Maro tamin'izy ireo na tsipo hoan'ny bibidia na nodorana velona teo amin'ny toeram-pilanonana. Ny sazin'izy ireo matetika dia natao fialambolina andritry ny fety sy ny lanonam-bahoaka. Vahoaka maro no nivory mba hankafiny fety ary faly tamin'ny fialan'izy ireo aina niaraka tamin'ny hesy ny tehaka. Ny mpahitantara Dobina sy Willy dia milaza fa olona tsy nanantsiny tapitrisany no novonoiny tao anatin'ny famonoan'olona indray mandeha monja. Hoy Jean Calvin tao amin'ny taratasy no an'ny empereura Charles Vahadimy. Laviko mahasolo tenan'i Kristy ho fiketrahana io, izay manenjika amin'ny pasiahana ny filazantsara mampiseho amin'ny fitondratenany fa izy no antikristy. Hoy koa IW Leki en boky History of the Race and Influence of Spirit of Rationalism. Ny fiangonan'i Roma no nandatsadra olona tsy nanatsiny be indrindra noho ny rafitra hafa izay nisy teo amin'ny olombelona. Hoy John Daniel ao amin'ny The Grand Design Exposit, ho an'ny mpikaroka tsy manao fahadisoana ny tantara dia maimbo fandatsahan-drahan'i Roma izay nanafoana tanàna sy vahoaka tsy nisy famindram-po satria niankohaka tamin'ny fomba hafa fotsiny izay tsy nitovy tamin'ny an'ny katolika romanina izy ireo. Hoy ny jaona voalohany 2:20, iza mpandainga afa-tsy ilay mandahan' Jesosy Kristy tsy ho Kristy? Izy no antikristy, dia izay mandany ray sy ny zanaka. Ireo teny novakiana ireo dia tsy famelezana vondron'olona fa famelezana ny devoly izay tompony andraikitry ny fikorotanana rehetra. Andriamanitra mihitsy no nilaza tamintsika fa manana marika izay tsy tokony ho raisintsika io rafitra io. Dia raina Jesosy fa nalansarona ao amin'ny bokyn'ny apokalipsy nitetidratsy ny satana nampitehina antsika rehetra. Ko satria efa nifantarintsika tamin'ny mpahombiazana ireo toetra valo ananany bibidia na ny rafitra papaly ao amin'ny apokalipsy 3:10 dia andeha havelantsika amin'ny fanjakana papaly ilaza amintsika hoe inona io marika io. Izao no nosoratan'ny James Cardinal Gibbons arseveka fahasivy tao Baltimore. Nisy lehilahy ray indray mandeha naka ny katesisy Converse Catechism of Catholic Doctrine nosoratany Peter Gehrman tao amin'ny 50. Fantaniana, androinona moa sabata? Valiny, ny asabotsy no andro sabata. Fantaniana, nahoana sika no mitandrina ny alahady fa tsy ny asabotsy? Valiny, mitandrina ny alahady sika fa tsy ny asabotsy satria nafindra ny fiangonana katolika ho amin'ny alahady ny fahamendrehan'ny asabotsy.
Tafitohina ilay lehilahy ary nihevitra fa misy zavatra diso ka dia nanoratra taratasy tany amin'ny James Cardinal Gibbons, olona laza tamin'ny Baltimore, ary nanontany azy raha ny katolika tokoa ny nanova ny andro fivavahana tamin'ny andro asabotsy ho amin'ny alahady. Mazava ho azy, milaza ny fiangonana katolika fa izy no nanao fanovana. Ary izany hetsika izany dia mariky ny herin'ny fiangonana sy ny fahefany amin'ny raharaham-pivavahana. Izao ny teny nalaina tao amin'ny The Catholic Record of London. Mariky ny fahefanay ny alahady, ambonin'ny Baiboly ny fiangonana, ary izao fanovana ny fitandremana ny sabata izao dia porofon'izany zava-misy izany. Tsy natao hovainiza n'iza na hovinana hoviana ny sabata masin'Andriamanitra ary namako. Izao ny fakitsika ao amin'ny Eksôdosy 13:6-7 hatramin'ny tarana ny faramandimby dia fanekena mandrakizay izany. Ho famantarana amiko Andriamanitra sy aminareo zanako mandrakizay izany. Hoy ny Ezekiela 20:20 ary manamasina ny sabatako mba ho famantarana ho amiko sy ho aminareo ka dia ho fantatrareo fa izany Jehovah Andriamanitrareo. Izao koa nolazain'Andriamanitra ao amin'ny Ezekiela 20:20 ary nomeko azy koa ny sabatako ho famantarana ho amiko sy ho aminy mba ho fantany fa iza Jehovah ny manamasina azy. Izao ny teny nalaina tao amin'ny Doctrinal Catechism nosoratan'i Stephen Kinnan. Fanontaniana: misy fomba hafa ve azonao anaporofona fa ny fiangonana dia manan-kery anorina vondrona foto-kevitra, izany hoe lalàna kabobe natao hifehezana ny fitondratena sy ny fisainana? Valiny! Raha tsy nanana izany hery izany izy dia tsy ho afaka nanao ny zavatra izay ekeny ny olon'ny fivavahana moderna miaraka amin'ny fiangonana dia ny fanovana ny fitandremana ny alahady andro voalohany amin'ny herinandro avy amin'ny fitandremana ny sabata andro fahafito, fanovana izay tsy misy fahefana avy amin'ny soratra masina. Ry namako, hitantsika tao amin'ny asa soratra izy ireo fa ny rafitry ny katolika romana dia milaza ho tomponandoka avy amin'ny fanovana ny andro fivavahana avy amin'ny asabotsy ho amin'ny alahady. Ny fitandremana ny alahady no mariky ny fahefany sy ny heriny. Izany no ady eo amin'ny fotoana iankofana amin'Andriamanitra ao ny mpamorona sy ny mpanavitra anao. Tsarovy fa hananany satana sandoka avokoa ny fahamarinana raha baiboly rehetra. Ny marika sy famantarana ny herin'Andriamanitra dia ny sabata andro fahafito, ny fitandremana ny sabata. Ny marika sy ny famantarana ny herin'ny bibidia kosa dia ny alahady andro voalohany na ny fitandremana ny alahady. Toa tsy mampino ary tsy fantatry ny ankamaroan'ny olona fa ny fahefana papaly dia nitontena ho nanova ny andro fivavahana avy amin'ny asabotsy ho amin'ny alahady. Tena nosoloany ny fahefana papaly ho alahady ve ny didin'Andriamanitra fa efatra momba ny sabata sa ny eritreritra ny anova azy fotsiny izy? Daniela 7:20. Ary teny anohitra ny avo indrindra izy sy ampahory ny olomasiny ny avo indrindra ary hitady anova fotoana sy lalàna ary atolo teny an-tanany ireo ambara-patapitry ny fehitrandro iray sy ny fehitrandro roa ary ny atsasaky ny fehitrandro. Mifanindran-dalana ny faminaniany Daniela 7 sy ny Apokalipsy 13:10. Ny dika teny hafa tahaka ny King James Version dia manao hoe hikasa anova fotoana sy lalàna izy. Milaza ny katesisy katolika fa ny papa dia nanandrana nanova ny lalàn'Andriamanitra. Novaina ny didy folo. Ny didy faharoa izay miresaka ny amin'ny sarin-javatra voasokatra sy ny fivavahana amin'ny olo-masina dia tsy hita ao amin'ny boky katolika. Ary mba hamenona ny banga dia nozaraina roa ny didy fahafolo. Ny didy fahefatra izay miresaka momba ny sabata dia niova toerana ka lasa didy fahatelo ao amin'ny katesisy katolika. Ny andro fivavahana dia niova araka ny didin'ny papa avy amin'ny asabotsy ho amin'ny alahady. Ny fahefana papaly irery ihany noho ny saina ny fanovana izay efa vita. Araka an'Andriamanitra dia tsy andro masina ny alahady. Ny sabata ny didy fahefatra dia mbola mitoetra ary namako. Izao no nosoratan'ny John O'Brien ao amin'ny boky 5 of Millions, The Credentials of the Catholic Religion. Nefa satria asabotsy fa tsy alahady no voalaza mazava ao amin'ny Baiboly, dia mahagaga fa ireo tsy katolika izay milaza fa mandray ny fivavaha mivantana avy ao amin'ny Baiboly fa tsy avy amin'ny fiangonana dia mitandrina ny alahady fa tsy ny asabotsy,
marina fa tsy mitombona izany nefa izany fanovana izany dia nitranga tao 150 talohany nahaterahan'ny protestantisma ary tamin'izany fotoana izany dia efa narahan'izao tontolo izao izany fanao izany notoizana hatran'izany fomba izany na dia niorina teo amin'ny fahefan'ny fiangonana katolika aza fa tsy teo amin'ny tena mazava avy amin'ny baiboly io fombafomba io dia fampatsiarovana ny fiangonana reniny izay nialan'ireo fiangonana tsy katolika izay tahaka ny zazalahy iray nandositra ny tranony nefa mbola mitondra ny sarindreniny na ny ampaham-bolony ao am-posiny fantatraory namako malahelo andriamanitra raha didy sy fotsiny no fidiny mpitondra fivavahana ka manjary meloka noho ny didi ny momba ny sabata ny vahoaka inona no nikian'andriamanitra tamin'ny mpisorona na mpitandrina taloha malaki 2:7 fa ianareo kosa dia efa nivily lalana sady nampahatafitohina olona maro ny amin'ny lalàna noho ny tsy nitandremanareo ny lalàko sy ny nizahanareo tavan'olona ny amin'ny lalàna milaza andriamanitra fa tsy nitandrina ny lalany ireo mpitarika fivavahana tamin'ny andron'ny ezekela sady naniratsira ny didiny hoy ny ezekela 20:7 ny mpisorona dia mandika ny lalàko sy mandoto ny zava-masina tsy manavaka ny masina sy ny tsy masina izy na mampiseho ny tsy fitoviany maloto sy ny madio ary mitapo-maso sy hijeriny sabatako izy ary tsiratsiraina ho aminy ahy mbola mitrangy izany amin'izao fotoana izao izao nolazay mpitarika fivavahana sasany tsy misy mahasamihafa azy na sabata na alahady na andro hafa rehefa mahitsy fo ianao ry namako mbola miteny toy izao andriamanitra ao amin'ny ezekela 20:8 hamavonao ny zavatra masina ary lotoinao ny sabatako androsaka ny fahatezerany amin'ireo izay miteny toy ny ao amin'ny ezekela 20:8 andriamanitra izao nolazain'i jehovah tompo nefa jehovah tsy niteny tsinona tsy hodian'andriamanitra tsy hita na adino ireny fanampiana sy fanaisorana ny teniny ireny loza ny milaza fa hevitr'andriamanitra ny hevitsika tsy azontsika ataona ovinana oviana ny mametraka teny eo ambavan'andriamanitra na manao tsinitsinona izay nolazainy milaza ny soratra masina fa tsy misy vidi ny fihetsiketsehana ara-pivavahana raha tsy manao sitrapon'andriamanitra isika manambara jesosy fa mifiantsoana ny anaran'andriamanitra na koa fitarihana fandaharana asa fanampiana ny hafa tsy ampitiava-tena aza dia ho tsinitsinona raha tsy arahana fankatoavana sitrapon'andriamanitra izany milaza ny soratra masina fa mifankatoavana no fitsapana ny fivavahana azo ekena na ny mpanaradian'i jesosy tena izy ireo izay manolo tena feno hitory ny anaran'i jesosy nefa tsy mitandrina ny didin'andriamanitra dia tsy mahazo ny fanekean'andriamanitra ireo izay miazona ny sola scriptura ny baiboly ary ny baiboly rery ihany ho an'ny fahefana faratampony no mahazo ny fanekean'andriamanitra andeha ho azavaina ny dikany hoe protestante na protestante manohitra manda mitsipaka ny fahefana manerantanyny papa ny fanjakana papaly ny fiangonana katolika sy ny rafitra papaly ary koa manambara ny fotokevitra fanavaozam-pivavahana izay nahafaty mpanavao fivavahana anarivony hitanao fa nino ny sola scriptura ny protestantisma tamin'ny voalohany ary nanohitra ny finoana ara-pivavahana diso ny fanjakana papaly nisy protestanta nanontany ny papa ahoana ny azonao manova ny lalàna masin'andriamanitra izao no teniny saint catherine catholic church tamin'y 20 May 1979 ny fahasahiana goavana indrindra angamba ny fanavaozana lehibe indrindra nataon'ny fiangonana dia nitranga tamin'ny 100 ny sabata andro masina dia novana ho alahady avy amin'ny asabotsy ny andron'ny tompo dies dominika dia nofidina tsy avy amin'ny taridalan'ny soratra masina fa avy amin'ny fahatsapana ny herin'ny fiangonana samyrery ny andro nitsanganana tamin'ny maty ny andro ny pentekosta 50 tatioriana dia tonga tamin'ny andro voalohany amin'ny herinandro noho izany io no sabata vaovao ny olona izay mihevitra fa ny soratra masina ny tokony ho fahefana tokana dia tokony ho lasa advantiste ny andro fahafito ary anamasina ny asabotsy
farany tenina laina. Aiza eo amin'ny olona ary no ametrahana ny mariky ny bibidia? Hoy Andriamanitra amintsika ao amin'ny apokalipsy 3:19. Ary ny olona rehetra, na ny kely na ny lehibe, na ny manan-karena na ny malahelo, na ny tsy andevo na ny andevo, dia ampandraisina marika eo amin'ny tanany ankavanana na eo amin'ny andriny avokoa. Tsara baka teny ny marika. Tsarovy fa famantarana sy faminaniana ny resantsika. Ny hantrana dia maneho ny saina izay hanompontsika an'Andriamanitra. Romanina 7:20. Ary ny tanana dia tandindo ny asa mpitoriteny 9:0. Ireo izay manaiky hitandrina ny alahady an-tsitrapo dia mahazo marika eo amin'ny andriny. Misafidy izy ireo fa ireo izay manaiky asa sabata mba ialana amin'ny fanenjehana na fahafatesana dia voahisy marika eo amin'ny tanany. Mofe manana ny mariky ny bibidia ny olona mitandrina ny alahady? Andeha saintsika mamaly izany ny Baiboly. Apokalipsy 3:17. Mba tsy hisy ahazo ividy na hivarotra afa-tsy izay manana ny marika dia nianaran'ny bibidia na nisany nianarany. Tsy misy na dia olona iray aza manana ny mariky ny bibidia amin'izao fotoana izao. Ho avy ny andro izay tsy hisy olona ahazo ividy na hivarotra raha tsy manana ny marika. Amin'izay fotoana izay no hanerenan'ny olona hifidy hiasa na tsy hiasa amin'ny sabatandro masina ary hitandrina ny alahady fa tsy ny andro masina. Ary amin'izay dia hahazo marika eo amin'ny andrina na ny tanana ianao. Raharaha tena matotra ny tsy fitandremana ny sabata satria anisan'ny ody izany na fandikana ny lalàn'Andriamanitra. Inona voalo 3:3. Izay rehetra manota no mandika ny lalàna fa niota ny fandikana ny lalàna. Ireo izay minia manimba zimba ny andro masin'Andriamanitra amin'izao fotoana izao dia verina izy ireny ny fisainana sy fahitana mazava ary ho tonga ao amin'ny fahamazinana izy ireny. Noho izany dia Inona 12:15. Mbola kely ihany no itoerany mazava aminareo. Mandehana raha mbola manana ny mazava ianareo mba tsy hahatratra anareo ny maizina. Fa izay mandeha amin'ny maizina dia tsy mahalala izay alehany. Ry namako, amin'izao andro faran'izao dia baikoan'Andriamanitra ny anjeliny mba hiazona ny rivotry ny ady eto amin'ny tany mandra-pisiany zavatra hitranga amin'ny olony. Inona izany zavatra izany? Mpamindra fony Andriamanitsika, nefa ny fotoana iray dia mifarana izany. Mbola manam-potoana ianao hifidianana ny lalany. Apokalipsy 7:1-3. Rehefa afaka izany dia hitako fa indreo nisy anjely efatra nitsangana teo amin'ny vazantany efatra, niazona ny rivotra efatra amin'ny tany mba tsisy rivotra hitsoka amin'ny tany na amin'ny ranomasina na amin'ny hazo akory aza. Ary hitako fa indro nisy anjely hafa koa miakatra avy tany amin'ny fibosahan'ny masoandro nanana ny fanobokasen'Andriamanitra velona. Ary izy niantso ny anjely efatra izay navela nimba ny tany sy ny ranomasina tamin'ny feo maherina na hoe: aza manimba ny tany na ny ranomasina na ny hazo mandra-panisina itomboka se eo amin'ny andro ny mpanompon'Andriamanitsika. Ny rivotra dia maneho fifandirana, ady, tabataba. Sakanan'Andriamanitra nyfandravany eto an-tany mandra-pahatonga ny olony handray fanapaha-kevitra homba na hanohitra azy sy ireo zavatra rehetra momba azy. Tsy ampiny manompo an'Andriamanitra fotsiny, tokony hankatòa azy koa isika. Iza no iara-ny fahatezeran'Andriamanitra amin'ny andro farany? Apokalipsy 7:9. Ary nisy iray koa dia anjely fahatelo nanaraka ireny ka nanao tamin'ny feo mahery hoe: raha misy mekohaka eo anoloan'ny bibidia sy ny sariny ka mandray marika eo amin'ny andriny na amin'ny tanany, dia izy koa nisotro ny divay ny fahatezeran'Andriamanitra izay nahidina tao anatin'ny kapoky ny fahatezerany, tsy miaroaro zavatra sady ampijaliana amin'ny afo solofary eo anatrehan'ny anjely masina sy eo anatrehan'ny zanak'ondry izy. Inona ny fahatezeran'Andriamanitra? Apokalipsy 5:1. Ary hitako fa indro nisy famantarany iray koa tany an-danitra sady lehibe no mahagaga, dia anjely fito izay nanana ny loza fito farany satria ireny no enti mahatanteraka ny fahatezeran'Andriamanitra. Ry namako, amin'ny kristianina mpitandrina ny didin'Andriamanitra antsika, tokony hatahotra ny loza fito farany ho avy ve isika? Tsia! Hoy ny tompontsika, aza matahotra sady mbola omeny teny fampanantenana narivo no takiana aminy isika tahaka ny Salamo 5:10.
dia tsisy lozanjoanao na aretina nakaiky ny lainao fa izy andidi ny anjeliny aminao mba hiaro anao iny amin'izay rehetra lehanao. Amen. Ireo izay manana ny tomboka sen'Andriamanitra dia ampanantenaina fiarovana ary ho voafina tsy ho tratra ny lozafito farany. Maro aminareo ny manontany hoe move Etazonia voalaza ao amin'ny faminaniana? Andeha isika anao tompo masony amin'ny fianarana lalina kokoa. Apokalipsy 3:12-20. Jaona dia nahita bibidia iray koa niakatra avy tamin'ny tany tamin'ny fotoana izay nahababo ilay bibidia ao amin'ny 50. Ary nanatandroka roa tahaka ny an'ny zanak'ondry izy sady ny teny tahaka ny dragona. Firenena iray ihany no mahafeno ny fepetra n'ilay bibidia faharoa. Ilay fahefana voalaza dia ho tonga firenena matanjaka mba hampiatra ny fahefany amin'ny firenena rehetra eto an-tany. Hipoitra avy amin'ny tany tsy misy mponina izy. Anana toetra ny zanak'ondry io fahefana io. Hanohana mafy ny foto-kevitry ny fahafahana sy ny fitoviana izay toetra an'i Jesosy nefa ny farany dia hiteny tahaka ny dragona. Nihatra tamin'ny taona 1870 ny lalam-pandrenana amerikanina dia tamin'ny manodidina ny fiafaran'ny 1870 taona tamin'ny faminaniana naleo teny Etazonia tamin'ny fotoana izay efa voafaritr'Andriamanitra miloha. Ny fanjakan'ny Dublin tamin'ny 1870 dia niresaka ny amin'ny Etazonia ho fanjakana mahafinaritra izay misandratra ary izao no nambara tamin'izany. Tao nyfanginany tany dia nitombo isan'andro ny heriny sy ny rehareany faran'ny fanambarana. Hitanao fa manana tandroka roa tahaka ny zanak'ondry izy. Ny tandroka tahaka ny an'ny zanak'ondry dia maneho fahatany rano tsy fananatsiny fahalemem-panahy. Ireo toetr'ireo dia tena maneho any Etazonia tamin'ny nanehona azy tamin'ny mpaminany ary hipotra ny taona 1870. Ny bibidia manana tandroka toy ny an'ny zanak'ondry nefa miteny tahaka ny dragona dia milaza fifanoherana matsiravina ny amin'izay ekeno firenena io sy ny zavatra ampiariny. Ny faminaniana mieloha milaza fa hiteny tahaka ny dragona izy ary hampiatra ny fahefana rehetra nananan'ilay bibidia voalohany dia milaza mieloha mazava ny hitombonin'ny toetra tsy mandefitra sy maninjika aminy ho avy. Zava-doza roa inona no asain'ny bibidia ataon'ny olona? Apokalipsy 3:20-21. Ary ny fahefana rehetra nananan'ilay bibidia voalohany dia asehon'ny eo anatrehany ary ny tany mba amin'izay monina eo dia asainy mekohoka eo anoloan'ilay bibidia voalohany izay efa sitrana tamin'ilay feriny saiky nahafaty azy. Ary ny olona rehetra na ny kely na ny lehibe na ny manan-karena na ny malahelo na ny tsy andevo na ny andevo dia ampandray sy marika eo amin'ny tany ny ankavanana na eo amin'ny andriny avokoa. Amerika dia hitarika amin'ny fanerenan'ny olona indray mariky ny bibidia. Tsy ho ela io firenena mahafinaritra io dia hitsipaka amin'ny fahafahana ara-pivavahana ary anerin'ny olona ho amin'ny fiankovana sandoka. Rehefa ireo fiangonan-dehibe any Etazonia no mitambatra ao amin'ny fotom-pinoana iraisan'izy ireo dia hiasa mangina ny fanjakana izy ireo mba hampiatra ny lalàny mba hanohana ny rafitra izy ireo. Amin'izay fotoana izay, Amerika protestanta dia hanana ny sary ny rafim-panjakana romanina ka ny fampijaliana sy ny sa sivily ho an'ireo mpanohitra no vokany tsy azo elana. Ahoana no andresen'ny bibidia faharoa lahatra ny olona mba hiaino azy? Apokalipsy 3:13-14. Ary manao famantarana lehibe izy ka dia mampidina hafa fa any an-danitra ho amin'ny tany eo mason'ny olona aza ary mamitaka izay monina ambonin'ny tany izy amin'ny famantarana izay nomena azy atao eo mason'ny bibidia sady milaza amin'izay monina ambonin'ny tany koa mba hanao sary ho an'ny bibidia izay vohan'ny sabatra nefa velona ihany. Ny sary dia dika mitovy amin'ny tena izy. Manana ny toetra ny tena izy izy izany. Ny fahefana tokana nanana ireo toetra valo teo amin'ny tantara manontolo dia nirafitry ny katolika romanina izay tsy iza fa ilay bibidia voalohany ao amin'ny apokalipsy 3:20. Ry namako, jereo ny tantara ary hamarino anao rery izany. Io fahefana io dia nampiasa ny fanjakana ho fitaovana ampiarana ny fotom-pinoany na dia nifanohitra tamin'ny tenin'Andriamanitra azy ireny fotom-pinoana ireny. Anao tahaka izany koa ilay bibidia faharoa milaza mitsika ny amin'izany ny faminaniana. Efa hitantsika ny fahatanterahan'ny famantarana momba izany amin'izao androntsika izao. Anao ankivy sy fandrahonanao faty ilay bibidia faharoa mba hanerenany olona naraka azy.
apokalipsy 3:15 ka hatramin'ny 7:10 araka ny soratra masina ho terena ny fandraisana ny marika amin'ny fametrahana sazy ara-toekarena ho an'izay rehetra mandala i marika io sary io dia fitambaran'ny fanjakana sy ny fiankofana terena iteny amin'ny mahadragona azy ilay biby toy ny zanak'ondry tsarovy fa tsy manery antsika hivavaka sy ankatoa azy andriamanitra ao amin'ny fitiavana dia omeny antsika mandrakariva ny fahafahana isafidy iza ny lazain'ny mpianatra fa tokony akatoavintsika andriamanitra sany olona asan'ny apôstôly 5:20 fa petera sy ny apôstôly namalika nanao hoe andriamanitra ny tokony ekena mihoatra noho ny olona Matio 5:9 koa foana ny ivavahan'ireo ampy hoy jesosy raha mampianatra ny didin'olombelona ho fampianarana izy mampitandrina antsika izany fa tsy misy antony tokony hanarahntsika amin'ny fampianaran'olombelona satria tsy misy heviny izany tsy mitondra vokatra mandalo ary fahadalàna inona no ataoko mba hahazoko antoka fa tsy handray ny mariky ny bibidia apokalipsy 4:20 indro ny faharetan'ny olona masina dia izay mitandrina ny didin'andriamanitra sy ny finoana an'i jesosy olona novonjen'andriamanitra ny olona masina izay monina ny an-danitra mandrakizay satria nitandrina ny didi folon'andriamanitra rehetra izy ireo didy mampitovy antsika amin'ny toetrany raiky mpitia tamin'i jesosy ireo olo-masina te hitovy aminy satria jesosy nitandrina ny didy ny fanontaniana mipetraka dia hoe mahatoky an'i jesosy ve isika sa ny antikristy ny fototry ny herin'ny fanandrina dia hoe iza ny ankofantsika ny mariky ny bibidia mira fivavahana amin'ny alahady fomban-drazana no foron'ny olona apokalipsy 3:14 ary dia nikoka teo anoloan'ilay dragony ireo satria izy no nanome ny fahefana ho an'ny bibidia ka dia mazava ho azy fa tamin'ny tsy fahalalàna no nivavahana izy ireo tamin'ny dragona satria ny dragona nanome ny fahefana ho an'ny bibidia rafitra sandoka izany ary izao tontolo izao dia manomboka amin'ny saina tahaka amin'ny bibidia ary manaraka ny toetsainy ny marik'andriamanitra kosa dia ny fiankofana amin'ny sabata lalampahafahana avy amin'andriamanitra apokalipsy 2:20 sambatra izay mitandrina ny didiny mba hanana ny fahefana amin'ny azonaina samy andray fanapaha-kevitra ny tsirairay na homba na hanohitra an'andriamanitra hoy Matio 2:30 izay tsy momba dia manohitra ahy ary izay tsy miara-mamory amiko dia manahaka alaiso sary an-tsaina vahoaka marobe mitangorona eo anoloan'ny fefy ao amin'ny ilany fefy jesosy mijoro ampitsikina ao amin'ny ilany kosa satana mivezivezy mandroso sy mimitra samy manomboka miantso ny vahoaka jesosy satana dia manapa-kevitra tsirairay ho an'ny tenany olona dia mifidy izay ho tompony na jesosy na satana nanapa-kevitra tsy ho isan'ny iray amin'ireo vondron'olona ireo ny lehilahy farany nianika amin'ny fefy izy ary nijoro tamin'ny tongotra iray teo ary tsy te hetsika dia nitodika jesosy ary niala teo niaraka tamin'ny mpanaradia azy lasa koa satana niaraka tamin'ny antokony mipetraka teo amin'ny fefy ilay lehilahy sady nitsiky ny hevitra ny tenany ho fetsy tampoka teo anefa nahita endrika nanantona azy izy tsapany fa satana io ary dia nangovotra izy dia niteny taminy devoly hoe andao andeha sahiratsaina izy namaly hoe tsia tsy nifidy anao a tsy nifidy n'izan'iza nitsiky tamin'ympifaliana satana nifidy ianao ka hitanao ay io fefy io ry namako tsy misy fisalasalana atao an-tsaiko hoe lafi ny aiza amin'io fefy io nitiako isy ahy ahoana ny aminao mampitandrin'i jesosy izay tsy momba dia manohitra ahy ry namako ny fisalasalana dia efa fanapaha-kevitra raha tsy mitaky an'i jesosy io mpamonjy ny tenanao manokana ianao dia iza no monjy ianao mazava ny lazain'ny baiboly jesosy ny varavarana vavahady ho any an-danitra ny lalatokana makao hoy ny Jaona 4:9 tsy misy mankany amin'iray afa-tsy amin'ny alalako tsy maintsy mifidy an'i jesosy sika ary mijoro an'ny fahamarinana nianatra ny teny sika androany ho avy tsy ho ely izy ry namako tsy misy fangatahan'andro intsony ry namako mipetraka eo ambony fefenao izao tsapanao ve fa miantso anao jesosy izao ankehitriny izao
Hitanao amin'ny Baiboly ve fa ny zava-dehibe manodidina ny andro farany dia ny fiankofana? Mivavaka mba ho azonao ny tena mahazava-dehibe ireo toetra valo famantarana omen'Andriamanitra antsika ireo, izay maneho amintsika mariky ny bibidia ao amin'ny Apokalipsy 13. Anio, te hiteny amin'i Jesosy ve ianao hoe mifidy ny ankatò ampitiavana anao a? Raha izany, tsindrionro eo ambany ary ataovy izany safidy izany. Te hiteny ve ianao hoe tsy te hiankohoka amin'ny bibidia sy handray mariky avy aminy a? Fidio fotsiny koa io roa io, fa nirinao ve ny hamelan'i Jesosy hahafantatra fa manaiky ny sabata marin'ny Baiboly ianao? Fidio koa izany. Angambanio, tianao ho fantatr'i Jesosy fa maniry atao batisa ianao. Ataovy koa io safidy io. Andeha isika hivavaka. Rainay izay any an-danitro, mivavaka mba hampahirezinao izay sahiran-tsaina amin'ny teninao amin'izao fotoana izao. Mivavaka mba ho hitanay mazava ireo teboka mantarana amin'ny bibidia sy ny mariky avy aminy ao amin'ny faminaniany Baiboly. Fantatray fa ho avy tsy ho ela ianao. Andray fanapaha-kevitra ho an'ny tenanay manokana izahay, dia izay iandaninay. Tompo, aoka ianao ho amin'ny olona tsirairay avy amin'ny fomba manokana ankehitriny, ary irao ny fanainao masina hitaridalana azy ireo ao amin'ny teninao. Fantatro fa misy ireo miaino amin'izao fotoana izao miombona aminao amin'ny fanoloran-tena tahaka ny Josoa hoe fa raha izasy ny ankohonako kosa dia anompo anao izahay. Amin'ny anaratsarobidy maherin'i Jesosy, amen. Tsarovy, miandro ireo mpampianatra Baiboly hamala ny fanontanianao. Tsindrio eto ambany. Misaotra noho ny fotoana nirahanao tamiko. Raha pitso indray isika mihoana andinika aloha hevitra mahavariana ilay vehivavy tsanga ao amin'ny Alasarona ny faminaniany Baiboly. Fidio ny lalàn'Andriamanitra. Mirary sory namako.